Manolotra ny araba ho antsika rehetra indray manaraka ity fandaran'androany ity misy olona maromaro na azo vola be tamin'ny bet 261 rehefa ny lalao omenanareo hoe izy avokoa izy ireo tsy nianarany saingy kosa ilay vola azony ary ankoa ny fomba nazahoany an'izany omenanareo eto ihany koa ny programme rapitso misy ny lalao mafana be amin'ny samy champion anankiroa dia tsy inona koa zany fa ny super coupe ifandonany Real Madrid sy Frankfurt Eintracht ao vetrany dia ndeha rehotsahivitsika ny 450 omaly alatsinainy tamin'ny fitora ariva na atsapana ny taremarika 13 ny 70 raiky amby ary ny 73 amby ny 535 tsika ry zareo dia ny 7 roa amby roapolo 7 amby roapolo 30 ary ny 33 amby manana roapolo tapitrisa omena ho an'ny izay mahita ny taremarika efatra ny 450 ny bet 261 raha tokosa ho an'izay mahita ny taremarika 10 dia ilay roapolo tapitrisa cagnotte initial miampy raiky amby fitopolo tapitrisa mahery zany hoe mibaby zany ianao 91 239 540 raha toka mahita ny taremarika 10 amin'ny 535 ao amin'ny farafandarana no nomezana anareo ny voka-dalao ho an'izany raha mbola tsy fakizy afaka amin'ny lalao ianareo raha pitso voasarika an'io tao anatin'ny lalao powerball ny 58 45 51 57 32 ary lay taremarika mena dia ny 12 misy amboara anankiray zay antsoina hoe Grand National du Trot Paris Turf amboara iadivana rampitso io azo vola izay mahita azy olalaovina hoa porniche izy io eo amin'ny atelier mirefi 5 metatra atelier tsara io 90 isan'ireo mpiazakazaka ary ao ankavino ahitantsika ny fefy azakazaka zay arahantsika amin'ny sivora sy fefany aly eto Madagasikara ao amin'ny Réunion 1 course 8 ino tsara ary ho anareo zay andromaka izany amboara izany ny base amreo dia ny 2 Mathieu Mautier 1 Gabriel Gelormini everinao anisany anambitana ny 9 Antoine Wiels 12 Tony Lebele ary ny 14 Abrivard Alexandre mety hitondra ainga avao amin'izany fotoana izany ny 4 Marius Coignard 5 Charles Julien Bijon ary ny 7 Franck Nivard ratsiratsy kosa ny fanantenana ho an'ny 11 Damien Bonne 8 Antoine Lerette ary ny 16 Kevin Leblanc ny favori atolotra ho antsika dia ny 2 Mathieu Mautier 1 Gabriel Gelormini ary ny 12 Tony Lebele larina voalohany Gabriel Gelormini no sady nahazo ny coup de cœur mety ihany koa tafiditra anatin'ny quinte type atsika araka ny mahazatra dia telo ihany no vinavina mena ianareo saingy anjaranareo kosa no manampy azy raha toka maniry andromaka ny quinte ianareo ny 2 1 ary ny 10 sambatra izy mahazo sambatra ery araky nefa fantatra ohatra amin'izay dia rehefa maharesy ny mpandresy amin'ny Champions League sy nandromaka ny amboara tamin'ny Europa League mifandona ireo izy revana hoe iza ny tena mafy ary mahazo an'ilay antsoina hoe super coupe raha pitso fa 10 volana aogositra no olalaovina izay super coupe izay anjaranareo zany misafidy aka ny Real nareo sa aka ny Frankfurt izay mariako tsara etona fa ratsy dia ratsy mihitsy ny voka-dalao tamin'ny weekend farany teo ho an'ny Frankfurt mazava ho azy mety hitotonao amin'ny Real Madrid ao ary titulaire tsara mihitsy amin'izay fotoana izay Karim Benzema dao ary ara-minavina miaraka aminay raha io lalao super coupe rapitso io mazava ho azy araka ny teneniko teo makany Real Madrid izay manana cote 1,46 izy ary apitsika lalao anankiray ao amin'ny coupe Libertadores ifandonan'ny Flamengo RGC Corinthians SP makany Flamengo izay manana cote 1,29 izy ny total n'ireo lalao ireo raha samy tavavoaka Real Madrid sy Flamengo manana cote isika 1,88 sambatra izy mahazo sambatra ery
Ho anareo zay mity makafia ny loto na ny any ampitan-dranomasina zany amin'ny Powerball sy ny Africa Millions na ho an'ny eto toerana ho an'ny 535 sy ny 450 tsora dia tsotra ny fomba filalaovana ireo misy bola maromaro vizisy mihodinkodina ao anatin'ny vata fisariana anjararantsika ny maminavina ny efatra amin'ireo raha 450 ny dimy kosa raha ho an'ny Africa Millions sy ny 535 ary ny anakienina ho an'ny Powerball. Dao avy hatrany aritsika dia anaraka ny vokatry ny fisariana tamin'ity talata ity. Atombokantsika tamin'ny 450 tamin'ny raika amby folo ora maraina. 44, 47, 36, 34. Raha vao tsapaka tamin'ny ray ora kosa 31, 23, 1, 49, ny vata fisariany 450 tamin'ny telo 12, 43, 23, 27, areo vao tsapaka tamin'ny dimy ora 17, 1, 32, 45. Noho ny fahatereny fotoana dia rapitso vao afaka omenanareo ny valiny 450 tamin'ny fito ora hariva 5 ny 535 kosa anio tamin'ny dimy ora latsaka fivavany Denis 7, 24, 19, 17, 21. Bonsoir à tous et bienvenue sur le tirage Africa Millions de ce lundi. La cagnotte attend-elle l'un d'entre vous? Regardons ensemble le tirage de ce soir, réalisé sous le contrôle d'un huissier de justice. Le premier numéro, le 36. Le deuxième numéro, le 3. Le troisième numéro, le 50. Le quatrième numéro, le 1. Et enfin, le dernier numéro, le 43. La bonne combinaison s'affiche à l'écran. La chance a-t-elle choisi un heureux ou une heureuse élue? Pas de gagnant ce soir, malheureusement. Prochain tirage, mercredi, avec une superbe cagnotte. N'oubliez pas de valider vos tickets pour tenter de remporter le gros lot. Bonne soirée et à mercredi. Chez nous, on gagne. tamin'ny alarobia fahatelo ny volana aogositra nahita ny Quinte Plus ny namana anankiray tany Tuléar nilalao tamin'ny agence izy ary nibata ny lela vola 60 287 600 ariary. Namana anankiray kosa nilalao tamin'ny Orange Money tsy fantatry izy hoe taiza na taiza no nilalao fa tamin'ny sabotsy fahinana ny volana aogositra teo nahita ny Carte Plus izy ary nibaby 16 598 200 ariary. Ny alatsinainy fa voalohany volana aogositra kosa dia nahazo tamin'ny Africa Millions ny namatsika anankiray nilalao tao amin'ny tana EPI Aina 500 ariary monja ny tapakila ny lalaovany ary nahazo izy dimy hetsy sy ray tapitrisa ariary rehefa nahita tarimarika efatra. Tahaka izay ihany koa nahita tarimarika efatra ny namana anankiray tao Tana ny Maraina etsy Mahamasina ary nilalaon'ny Africa Millions ihany koa izy tamin'ny alatsinainy heriny teo dia nahazo 1 500 000 ariary torak'izay ihany koa. Mariako tsara moa fa ny Africa Millions dia miakatra hatrany mitovy amin'ny 535 ny cagnotte iadivany. Amin'ity androany ity zao izy alarobia isika rapitso dia efa miakatra le izy 720 millions d'ariary. Zany hoe raha mahita ny tarimarika 10 amin'ny Africa Millions isika dia mibaby io 720 millions d'ariary io izay raisitsika aty amin'ny Bet261 5 kosa ry zareo any a Frantsa any a Paris no mikarakara izany lalao an'ny Africa Millions izany. Dia hatreo ihany koa no amaranako ny fandarana ao amin'ity anio ity mametraka ny soava tsara ao amintsika tsirairay avy azadino ny mitsidika hatrany ny tranokalana ny site web ny Bet261 ao ianareo afaka milalao 24 heures sur 24 ny retrait atsika ihany koa azo atao ao. Fanamariana kely
fotsiny rehefa manao retrait isika ho an'ny eto Antananarivo dia ataontsika ao anatin'ny andro fisokafana ny jour ouvrable ary ny asabotsy kosa dia katramin'ny 4 ora hariva ary tsy misy ny alady. Raha toa ka tsy maintsy anao retrait ty amin'ny shop na ny agence Fomarolisy Analakely isika. Raha toa kosa ka sitrakareo dia manao retrait amin'ny mobile money dia makeny amin'ny cash point ianareo rehefa avy eo azo atao zay na amfiry dia misokatra malalaka ho antsika rehetrarehetra ny tranokalan'ny Bet 261. Veloma mahafinaritra ary soava tsara tokony lasoko vavy.